mbola mpitombona ho aminareo any ary havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Ny Hebreo toko faha-17 ny andeniny fahafito no andeha akana ny afatr'Andriamanitra ho antsika izay voasoratra raha teo ao amin'ny fandaharana. Hebreo toko faha-17 ny andeniny fahafito. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Tsarovy ny mpitondra anareo izay efa nitory ny tenin'Andriamanitra taminareo. Hevero ny niafaran'ny fiainany ka arao ny finoany. Ho an'ny bokin'ny Hebreo dia tamin'ny fotoan'andro nanoratana amin'ny boky dia nandalo zavatsarotra ny kristianina, indrindra moa ny mpitondra fivavahana tamin'izany fotoan'izany. Vokatr' izany zavatsarotra izany dia misy ny olona sasatsasany izay tsy mazoto intsony miangona, izay voalaza ao amin'ny Hebreo toko 10:20 raha manentana ny hoe aza mahafony fiarahantsika miangona. Mety vokatry ny olana dia mety misy ny olona miembotra satria zavatsarotra ny lalovan'ny fiangonana. Mety misy ihany koa tena hoe miembotra mihitsy amin'ny finoana lasa mandà ny finoanan'i Jesosy. Raha raisina ny Hebreo toko 10:7 hoe fa isika tsy naman'izay miembotra ho amin'ny fahaverezana. Zany hoe mety misy olona mihitsy zany tao niembotra ny amin'ny finoana vokatry ny zavatsarotra sy ny fanenjehana samihafa. Dia verina fa na dia tsy fantatra mazava aza hoe iza ny mpanoratra ny epistily ho an'ny Hebreo dia fomba iray izay nentin'ny mpanoratra ampahirezana ireo kristianina na amin'ny fiangonana tamin'izany fotoan'izany ny fampatsiarovana azy ny zavatra natao mpitondra azy, fampatsarovana ny kristianina hoe inona no natao mpitondra na hoe iza ireo mpitondra izay teo alohantsika. Ka amin'ity toriteny ity dia atao hoe mpitondra fiangonana efatra no andeha ho velabelarina. Voalohany indrindra dia hijerintsika an'i Jesosy Kristy, izy moa ilay atao hoe lohan'ny fiangonana. Dia ny faharoa eo ny apôstôly izay nitarika amin'ny fiangonana, eo ihany koa ireo iray amin'ny fiangonana. Dia ny fahatelo izay ho hazavaintsika dia epita amin'ny vanim-potoana ankehitriny izay atao hoe ampahan-kely ny ainanay azy tao anatin'ny 3 taona sy tapany, satria 3 taona sy tapany izay nefa nitondrana fiangonana. Dia mba hijery kely an'izany koa mba manahoana mba endrika azo ampahirezana anareo manoloana izay zava-misy mety iainana ihany koa. Ary farany dia hitodika amin'ny ray aman-drem-pitandrina Ramamonjy sy Filibera isika ho fampahirezana fiangonana sy fampahirezana azy ireo. Voalohany ary dia nijery an'ilay Jesosy Kristy tsika hoe tsarovo ny mpitondra anareo. Raha eo amin'ny 9:9 dia tonga dia teneniny avy hatrany ilay mpitondra. Voatapitra leo amin'ny 9:7 dia tonga dia teneniny amin'ny 9:9 manao hoe Jesosy Kristy no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Haika izany ilay mpitondra voalohany asaina tsiarovany fiangonana io dia tsy iza akory fa Jesosy Kristy tompo. Dia ao anatin'ny bokin'ny epistily ho an'ny Hebreo ity dia ansikantsiny zareo sy hoe asongadiny mihitsy hoe iza moa Jesosy Kristy. Dia ambara manao hoe mijery an'i Jesosy Kristy tompo ny finoantsika sy mpanefa azy. Na dia ilay tompo aza dia midika amin'ny teny hafa, azo adika amin'ny teny hafa manao hoe mpitaritafika, mpamakilay, pionnier izy zana-bazaha, izay tena hoe misedra ady mafy tokoa ny olona mpamakilay izany raha hiditra amin'ny tontolo izay atao hoe tsy mbola malala amin'ny filazany tsara dia misedra zavatsarotra ny asan'ny mpamakilay. Dia izany ilay zavatsarotra ny atrehan'i Jesosy Kristy. Ambarany koa hoe Jesosy Kristy io mpisorona be io, mpanalalana io, Melkisedeka io, be dia be ny filazan'ny epistily ho an'ny Hebreo azy fa asongadiny mihitsy hoe izany ilay Jesosy Kristy io tena niaritra ny mafy mihitsy. Eny mandraka ankehitriny, eny tany am-piandohana ihany koa azy, na ilay atao hoe voambolana sakramenta izay avy amin'ny teny latinina koa hoe sakramentum aza dia tony milaza mihitsy hoe misy fanekena lehibe zany izay tanterahana miaramila tamin'izany fotoan'izany. Miaramila manao fanekena natao hoe sakramenta tany am-piandohana dia misedra zavatsarotra amin'ny miaramila. Dia totoy izao ny endrika izany raha ohatra ka atao hoe tantara kely hoe mitovy an'ireny miaramila anankiray miambina tanàna ray ireny ohatra, toy ny hoe dasy ohatra raha ny ambanivohitra zany. Dia manao fanekena izy manao hoe tena ho arovako nareo ry mponina eto amin'ity tanàna ity fa aza matahotra fa na dia izaho irery aza ny eto dia arovako mafy ianareo. Dia vita amin'ny fifanekena. Dia tonga tokoa ary ny fahavalo ataontsika hoe olona marobe na dahalo malobe ohatra ny tonga avany nanafika an'ilay tanàna
dia tena niady mafy ty miaramila ty dia resiny daholo ny fahavalo kanefa tamin'ny farany ihany koa dia maty ity miaramila ty dia manao ahoana reny fifalian'ilay mponina teo an-tanàna tamin'izany fotoana izany hoe soa ihany fa nisan'io miaramila io dia niady mafy ho antsika maty mihitsy izy fa raha tsisy azy dia maty isika tsirairay avy mazava ho azy fa tsy maintsy ho tsarova'ilay mponina teo an-tanàna mandrakizay izany miaramila sy ilay fitiavan'izany dia mitovy an'izany na mihoatra lavitra noho izany ary nataon'i Jesosy Kristy hoe mandraka ankehitriny dia hoe ao anatin'ny sakramenta amin'ny fanasan'ny tompo dia hoe raisohano ity ny tenako ity ny rako izao nataovy fahatsarovana ahy dia tsarovantsika voalohany izany ao anatin'izany hoe ilay Jesosy Kristy izay nanolotra ny tenany nanolotra ny ainy nanolotra ny rany nanao ny ainy tsy ho zavatra mba hamonjena antsika teo am-pelatana amin'ny fahavalo dia izao tsika misitraka amin'ny famonjena afaka manaiky an'i Jesosy ilay mesy araka ny voalazany ny loha hevitry ny volana rahateo izay zany ny voalohany indrindra hoe mila tsarovan'ny kristianina rehetra lay Jesosy Kristy lay tia atsika izy ny tena lohan'ny fiangonana fa ny faharoa dia raha miteny hoe tsarovany mpitondra anareo dia ahatsiarany koa tsika ireo apôstôly izay mpitarika amin'ny fiangonana rehefa tsy teo Jesosy dia nandimby azy avy hatrany moa zany ny apôstôly eo ireo ray ny fiangonana sy ny rehetrarehetra eny na dia tsy ataontsika hoe tsy apôstôly aza ohatra ny Stefana dia maty martyra reny ohatra be dia be ny akamaroan'ny apôstôly dia maty martyra saiky maty martyra avokoa ny akamaroany tsy laza vatsindry Paoly tsika impiry ny toram-bato hoe vaky sambo hoe sy ny sisa rehetra maro ny zavatra nahazo azy eny tao anatin'ny 700 taona voalohany iny hatramin'ny antsoina hoe vaninandrony zany hoe Constantin zany dia nisedra zavatsaotra hatrany ny kristianina rehetra dia misy anankiray izay mba tadidiko ny efa nitorian'ny pastera teto foana zany matetika tamin'ny fotoanandro nanaovana azy tazy hoe misedra zavatsaotra ny kristianina tany am-piandohana dia toy ny hoe misy karazana hazo fijaliana na hoe fampijaliana kristianina tamin'ny fotoanandrony dia anisan'izany atao hoe misy lavaka be anankiray izay asina zava-maranitra ao aminatiny ao dia alatsaka avan'ilay kristianina izany hoe ny tena misedra zavatsaotra zany ny kristianina tamin'ny fotoanandrony nefa na izany aza dia tsy natahoran'ilay kristianina intsony indrindra ireo maty martyra izany fahafatesana zany fa resiny zany ilay fahafatesana izay heverina hoe natao ampihemotra ny olona hanalana ny olona amin'ny finoana dia nijoro hatramin'ny farany ireo kristianina nafanafo tamin'izany fotoana izany ary mandraka ankehitriny ao anatin'ny fanasan'ny tompo tsika raha mihaino tsara ny vavakana voalohany ao anatin'ny fanasan'ny tompo dia misy vavaka manao hoe fantatray fa tompon'ny tompo sy mpanjaka amin'ny mpanjaka ianao ry Jesosy Kristy tomponay midera sy mankalaza ary mame voninahitra anao na mpaminany na ny martyra na ny apôstôly sy ireo olo-tsambatra efa avitra any aminao izany hoe misedra ny zavatsaotra ilay martyra na ny apôstôly sy ireny olo-tsambatra samihafa ireny fa na dia nisedra zavatsaotra azy izy dia ankehitriny hoe efa midera sy mankalaza ary mameme voninahitra anao avokoa izany hoe efa sambatra izy eo anilan'Andriamanitra dia zany zany no ampahirezana ny kristianina eny tamin'izany fotoana izany eny isika mandraka ankehitriny hoe raha mandalo zavatsaotra isika dia marina izany tena mandalo isika tsirairay avy mandalo zavatsaotra kanefa misy farany ihany io dia tsarovy ireny apôstôly ireny tsarovy ireny mpaminany na ireny martyra ireny fa ankehitriny efa sambatra miaraka amin'i Jesosy Kristy ao anatin'ilay fanjakan'ny lanitra izy zany zany no tenentsika hoe raha miteny hoe tsarovy ny mpitondra anareo izay efa nitory ny ten'Andriamanitra taminareo dia tsarovantsika aloha izay roa lehibe voalohany izay teo Jesosy Kristy teo ireo apôstôly sy ireo mpandimby azy rehetra fa epita amin'ny vanim-potoana ankehitriny hoe ny mpitondra fiangonana ankehitriny ve mba misedra zavatsaotra ihany koa sa mba manahoana ny fiainan'ny mpitondra fiangonana ankehitriny satria raha tamin'ny fotoanandrony dia olona atao hoe mifanakaikaiky teo ihany raha fotoananandro ratana ny episteliny Hébreo sy ny apôstôly dia mbola atao hoe mety mifankahita maso fa mety efa nodimandro fotsiny ohatra dia mba fanakaiky teo izy fa ankehitriny ho antsika amin'ny endriny ankehitriny hoe mba manahoana kosa re izay mety zavatra etrihany ireny mpitondra fiangonana ireny dia ny any fantatro dia momba aloha zany zao ny fantatro dia mba hitantara izay sationa amin'ny vitsivitsy ary atao hoe tamin'ny oktobra 9 no niditra anao stage teto dia mifarana tamin'ny volana 7 dia voatendry tany Tsororomandidy synodam-paharitany Tsororomandidy dia misaka kely 70 kilometatra eo dia misy amin'ny Belbaka dia mivadika moa mpitandrina tampon-tanàna Belbaka fa za zany le andramo mavikely ilay manodidina commune ray moa zany zao anay mivady
ny azo fiangonana ray fa ny anahy misy 3 eo mbaka mivondrom-bavaka moa zany. Dia fatatsika rehetra moa hoe ngiadona tany zay tsy fatatsika rehetra fa 12 septambra zay no ngiadona tany. Dia efa nampieritreritsa hoe 12 septambra dia inona zavatra nitranga hoe misy toro lehibe any États-Unis firy no azery sy ny sisa rehetra. Dia nandeha fotoana fatatsika moa hoe farotra mena farotra bongo lava amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana. Dia eo no asiana hoe zavatsarotra iaina mpitondra fivavahana na ho anahy manokana eo amin'izay lafiny tsy fandriam-pahalemana zay. Herintaona tao aorianany natongavana atao hoe oktobra na 5 oktobra 2024 dia teo nitrangana olana voalohany atao hoe arivariva ny andro amin'ny 9 latsaka eo mandeha ny taxi brosy 4x4. Dia ohatra misy olona anankiray hitanao mandeha amin'ny lalana tampotampoka tonga dia nitodika ilay olona dia nitoraka ny tômôbilina coup de frein tapoka ny lalana ratsy tsy afanetsika avy hatrany tonga dia efa misy basy mivoaka avy ato amin'ny ilany avato tonga dia 10 avy hatrany mivoaka avany. Dia eo amin'izay ianao za amin'io amin'ny devant amin'ny sisiny lasa amin'izay mitifitra tifitra vary raraka nga nilazana azy amin'ny atao hoe basevrontina hoe mitifitra indray dia misy balasivo nga no mivoaka. Dia teo amin'ny tandrefika eo amin'ilay varavarana mihitsy nitelo nitifitra 7 balina zany le bala bilina kely reny eo amiko. Farany nisy goka kely any ngamba nilay izy dia any an-trano vao mahita hoe aika misy goka kely dia nahazo amin'ny fihako ilay izy fa misy olatra kely mandrakitiny androany eo amin'ny fihako zany ao anatin'izany hoe vavaka famaranana mitovy andreny nataon'i Jesoa reny hoe Jesoa apetrako ampelantananao ny fanahy mety mifona ny amin'ny mety rehetra ratsy rehetra teo amin'ny fiainana sy ny sisa rehetra. Dia toy izany zany ny endrika hoe endrika voalohany zay ny amin'ny mety zavatsarotra mety iainana mipitondra fivavahana eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana. Fa ny faharoa tsy ela akory fa vao tamin'ny janoary teo tamin'ny 14 janoary izay dia hiakatra ho aty Antananarivo indray tamin'izay hamonjy an'ilay fotoana fanokafana taom-piasana teo Antsonjombe. 10 ray zareo avy any hiditra vavarano zay dia 10 avy any tonga dia nitsenany atao amin'ny vavarano tsy afanetsika ntsony ireny moa atao tamin'izany fotoana zany fa nazera fotsiny tao anaty rano dia niezaka niala tsy afaka ntsony moa zany fa tonga dia le namako moa zany voatsindry moto tonga za mba afaka nihemitra kely dia miezaka mihemitra anao dia mity mivola dia avoaka dolidoly dia misy raha ialina sy roala teo baka madinidinika dia tsipy amin'ny tany dia iny mba tsondroany teo dia avoaka any aty fa tsisy tsony ny paosy jereva io tsisy tsony dia tsy nikitika tsony izy fa le anankiray fa nikapokapohany teo moa le namako fa tsy naninona moa na zany na tsany raha hoe na dia voakapokapoka toy izay efa basy ohatrao miazakazaka avany ny tsenanao dia zao mbola velona somatsara zao ihany. Endriny faharoa zay. Fahatelo nisy fotoana indray ianao mandeha any akodaoda any mazava ho azy moa fa ny atao hoe fiangonana akaiky indrindra anahy mety eo amin'ny 10 kilometatra na eo dia lavitra indrindra ny amin'ny 13 kilometatra dia any amin'ilay 13 kilometatra zay andehanana rehefa andeha hodindray somary arivariva ihany koa tamin'izany ataontsika hoe amin'ny 5 andro any satria maty ilay moto nandehanana dia tsy maintsy namboarina dia andao hody fa tsy maintsy andehantsika efa misy zavatra tsy maintsy atao. Eny andalana eny indray ianao somary tafiditra ny rano moa zany le sapement dia matimaty zay le moto velona dia maty dia ohatrohatrizay dia atosika eny indraindray mandeha mafy be any amin'ny lalana mangingina anao efa any amin'ny kizikizo any ianao gaga indray ianao fa ohatra misy olona maromaro ary mandroaka omby dia iza ary zany dia andao andeha fa tsy maninona efa miala amin'ny lalana izy eo amin'ny 50 metra miala amin'ny lalana eo mandeha anao ko rehefa tonga akaikikaiky efa olona 7 lahy mitondra omby eo amin'ny fitofito na folofolo eo toy izany hoe dalo ray zany dia mifampitoraka salia ohatr'izao fotsiny sisa dia mitoraka salia koa zareo dia lasa ianao nefa hetsan-daniny le moto mbola mifankatazana tsara miainga avy any amin'ny 5e dia midina 4e ho azy midina 3e 2e première fa raha maty le zay mbola mifankatazana ihany ho farany tonga dia nitsambikina teo ambony moto rehefa nahazo premier rehefa tadiala iny ilay izy ninjera be indray naratra indray ny lohalika sy ny sisa rehetra dia gaga ianao dia be dia be mety vao tamin'ny volana aogositra teo na volana jolay teo mandeha amin'ny kodaody ianao mandeha rery misy fotoana mandeha rery hoe najanona ny alavitra any ny mijanona ny namana hoe efa tonga amin'ny toerana izy dia ianao rery mandeha manohy ny dia miakatra tendrombohitra anao amin'ny andro efa sy mampisamby amin'ny efatra iny tonga dia efa misy 3 lahy indray mipetraka eo tsisy ndalana dia inona indray izy ty tonga dia efa mijanona moto tapim-piakarana ho farany hoe tady arrêt cardiaque ny hafarany manoloana an'ilay zava-misy dia eo ianao tsy afa-mihetsika ntsony ahoana androsa emitra androsa ianao sao dia mbola misy saky manakana ao aloha emitra ty tapim-piakarana enjera hitsoaka tsy afaka
farany tenenao dia avelao za ho andeha zay sisa ny antokana teneninao aika rehefa nandeha eo alolo kely eo voatavavoaka amin'le izy telo la mipetraka amin'ny sisin-dalana dia nanontany le ray izy aloha nikipatana an'oatra zao hoe andao dia nanontany le ray mbola ao ve le camion eny dia za tsy hitako fa za tsy niditra tao atapy-tanàna fa za taty amin'ny sisiny dia lasa miandra anazy nge zay ozy izy fa ifindra trano zay fa retina entanay ve ho olona ifindra trano ianareo dia nahoana na ty amin'ny sisisisyn-dalana ty amin'ny kizo ty nareo no mipetraka ny entany kay eo anaty bozaka tsy hitako ilay izy dia ozy izy aveo hoe tena taitra be anao teo zay fotsiny tenenina dia gaga ianao mbola satina vitsivitsy moa zany fa tsy ampy ny fotoana fa atsika amin'ny tantaran'izany samihafa zany fa eo amin'ny lafiny tsy fandripalemana dia azo lazaina manao hoe misedra zavatsarotra dia hoy ny fiangonana hoe mety efa angoron-damba angambo eo na angoronentana angambany hoe tsy tamana tsony satria matetika lasa misy fotoana misesisesy ilay zavatra kanefa eo ilay hoe misedra zavatsarotra ireny mpitondra fiangonana samihafa ireny dia mila maharitra ny asa fanompoana inona moa ny antony tantarana zany dia mba ampahirezana ihany koa hoe mety tsy izahay irery fa ianareo ihany koa amin'izay sehatra misy ianareo mety misedra zavatsarotra mafy ianareo kanefa tsy maintsy mitahiry na mitazona ny finoana an Jesosy Kristy tsika mandra maty hatramin'ny farany dia tsy maintsy mitazona ny finoana an Jesosy Kristy tsika dia hipita amin'ny fanazavana farany hoe raha miteny hoe tsarovy ny mpitondra anareo dia mahatsiaro manokana ny ray aman-dreny iombona tsika dia paster Mamonjy Sophilbert mivady io ihany koa ny ankonany dia tenin'Andriamanitra ty fa safidiny fiangonana akady kely manokana zany hoe tsarovy ny mpitondra anareo toy ny teninareo hoe tsaronay ny mpitondra anay zay atao hoe raiky amby telopolo taona nitandremana zany teto amin'ity fiangonana ity dia ny akamaroany mety nandalo teo aminy avoko nisitraka zay fahasoavana teo aminy avoko hoe tamin'ny alalan'ny fampianarana sy ny samihafa rehetra eny na iza manokana aza amin'ny fitondrako fiangonana ankehitriny dia misy lesona be deaibe voarahitany aminy hoentina hitondrana amin'ny fiangonana indraindray ara mifampianja telefônina ihany nisy fotoana mba ahoana natao fa misy ohatra zao ny elany atezana lavavolo ny filazan'ny malagasy misy ihany traikefa zay tsy maintsy ifampisarana dia eto zany tsika hoe tsarovy ny mpitondra anareo ahoana re ny endrika ahafahantsika mahatsiaro azy mivady sy ny ankonana ankehitriny dia ty tantara kely ty ny mety hitako hoe mety raha atao hoe amin'ny lafin'ny fanohanan'ny fiangonana ny mpitandrina dia ty tantara kely ty ny nafinaritra ahy nisy fotoana tamin'ny volana marsa 2024 nanao tafika masina izahay izay moa zanaky ny AFF tamin'ny mbola tsy mpitandrina dia eo amin'ny AFF foana dia mpanao tafika masina be izay mifanaonay tany atoerana dia manao tafika masina izay miala avy eo Belbaka dia adiny 3 aloha dia tonga amin'ilay tanàna hoe Mangatokana miala avy eo indray dia adiny 2 dia tonga any amin'ilay tanàna hoe Ambondrona izay anaovana an'ilay tafika masina le faritra andrefana io atao hoe faritra mbola tsisy fiangonana FJKM tsy dia samakan loatra ny olona noho ny antony tsy fandriam-pahalemana dia hoe andehantsika andeha makila ihany andehantsika andeha hitory-teny ihany anao tafika masina any dia ndahoara dia lasa dia nisy kristianina maro niaraka taminay dia tonga teo amin'ilay tanàna hoe Mangatokana izay efa adiny 3 miala amin'ny Belbaka dia vitany zoma dia sabotsy maraina zay hoe ndao hiainga amin'izay ara ho aty amin'ilay Ambondrona dia niainga teo zay tamin'ny valo mahery teo ao dia atao hoe olona any amin'ny 7 ano any zay no andeha ho any amin'io tanàna io raha 7 zay no mandeha ho any tsy atao hoe olona anankiray na 2 na 3 no efa tany amin'ilay toerana fa ny akamaroany dia vaovao avokoa zay vao hiditra any amin'ilay toerana dia nandeha zay dia nandeha dia atao hoe amin'ny 10 sasany ano any zany mety tonga any amin'ilay toerana dia vohiditra ny tanàna aloha dia fa ny antsoantso ilay tovolahy kely mpiandro be azo lave vonjeo hoe ohatrany hoe lazay mifadalo indray zay mpanao tafika masina zay moa tsy tena nilaza loatra hoe ho avy any fa nisy olona ihany nilazany an'ilay afatra fa tsy mety tsy tonga angao an'ilay afatra dia tonga dia voatsena an'ilay olona le matanjaka izay hoe tonga vary izy tondra lefiny fa izinareo hoaizinareo dia nanazava hoe zao nge ny antony ty anay dia ndao ary dia navelany ihany dia mandro sorom-panaratony Jesosy ilay hira dia laza ihany sady ny hira mafy dia tafiditra teo an-tanàna
dia nisy avany misy ramatoa efa antitrantitra atao hoe any amin'ny 5 taona avany niazakazaka be dia tonga teo hoe naheno an'ilay hirany manako izy avy any Antsahavaany dia vao tonga teo izy dia sady nitomany be izy no mivavaka dia gaga ianao fa inona ary mampitomany antery matoty inona dia efa fantatra hoe fa kristianina be izy ty matoa mivavaka ohatran'io haika izy ty olona mpiandry avy any amin'ny faritra hafa avany fa efa 4 taona izy mipetraka tao amin'ilay toerana tsy nahita fiangonana tsy mivavaka ka anka rehefa tonga ny kristianina dia fantan'ilay izy dia sady faly izy zany dia hoe toy ny ranomasym-pifaliana dia izy an'izay no nitarika anay tamin'izay toerana rehetra nanaovana tafika masina teo dia tapitra ny tafika masina atao hoe amin'ny roa any dia hoe andao amin'izay raha ody dia rehefa nandenody amin'izay teny an-dalana teny dia avy moa ny orana avy ny orana tamin'izany satria volana marsy mamaraparana ny andro fahavaratra dia teny ampodiana teny dia za moa zany raha za manokana dia tsy nihinan-kanina tamin'ny valomaraina zany nihinana farany dia tsisy tany amin'ny toerana vataka ma tsisy nanome sakafo moa za koa tsy nitondra tsy tao an-tsaina mihitsy ilay hitondra dia reraka tanteraka rehefa ho teny an-dalana mivavony efa manako-tsako mivatana efa reraka tanteraka ohatrany hoe refina moa izy ny filazany any aminay azy hoe refina reraka tanteraka ianao dia etsan-dany ilay mpiaraka mpanao tafika masina aminao izy efa melanelana 100 metatra na lavidavitra amiko dia tsy haisy tovolahy kely tovolahy ray no miaraka ty aoriana dia rehefa hitan'ilay kristianina reto hoe reraka paster dia nandrasany amin'izay mipetraka zareo ny andry anay za amin'io mijaikojaiko kely amin'izay dia tonga teny amin'ny zareo dia rehefa tonga teny amin'izay dia izy ilay tovolahy anankiray zao azy izy paster izao ny aty aminay aty rehefa manara-dia raha ohatra misy omby very dia izao ny fomba fanaonay ozy izy ny reraka natao eo aloha dia zahay aty aoriana zay ny fomba fanaonay ozy izy rehefa mandeha manara-dia manenjika omby any zay na ohatrany ka mody dia zay reraka mandeha eo aloha dikan'izany ianao ny eo aloha ozy izy zahay rehetrarehetra atao rinanao atandamosinao zay tsisy mahazo makeo aloha fa ianao ianao ny eo aloha dia ilay tovolahy eto amin'ny ilany havanana sakavy eto misy anankiroa babenay ianao rehefa tena tsy afaka tsy avelanay rery aty ianao ndao tsika andeha fa tsy maintsy tonga tsika dia ndao ary dia izy rehetrarehetra ho arina dia inona ozy izy nareo ny zavatra mitranga mihiry zareo toy n'ilay hiram-pivoazana marina fa samy reraka daholo fa mihira n'ilay hiram-pivoazana le maredona be le zafindrony rehetra eny ianao lefa reratreraka teo iny vo mainka lasa mafy be indray le fandehanana efa reraka ianao ohatrany lasa mafy le fanohanana tsy heninao tsony fa ohatrany hoe dodosana na voatohana vato arina ianao dia lasa mandeha indray dia ohatrany mahita fifaliana ianao niatrika an'ilay atao hoe ampaha-efa-dalana farany izay na le dia lasa niainana mpifaliana izy dia ohatrany vetivety dia tonga tamin'ny farany atao hoe fihetsika normal izy tamin'izareo tamin'izany fotoana zany fa za rehefa mandinika azy aty aoriana dia hoe haika tena toy izany amin'ny lafiny ray niendrika fifanohanana eo amin'ilay mpitandrina mpitondra fiangonana sy ny fiangonana misy fotoana ianao matanjaka be dia za no nitarika azy tamin'ny andehoany fa misy fotoana ianao reraka tanteraka dia eo indray zareo manohana anao avy ato aoriana tonga ny hatrany ianao vonony akoa fa reraka eo olona eo ndao zao rehetra dia milamina ny zavatra rehetra zay zany ilay fifanohanana eo amin'ny mpitandrina sy ny fiangonana dia mahita an'izany dia mahita ny pastera mivady eto pastera Philibert mivady ankehitriny atao hoe efa maro le asa vita ary tena nanao ny asa fanompoana raha araka ny voalazan'ny tompona ndraikitra teo mavita zavatra maro ny amin'ny lafiny samy hafa ny fampianarana sy ny rehetrarehetra tsy aty am-piangonana fa hatrany amin'ny fakulté sy ny ray manontolo be dia be le asa vita fa io amin'izay zany efa andala-podiana atao hoe reheritaona sy zany dia mijanona amin'le asa fitondram-piangonana mivantana fa ny fitoriana filazantsara mety mandeha ny ihany dia mahatsiaro misy areraka mazava ho azy tsy mitovy amin'ny hery tamin'ny voalohany ny hery efa mamaraparana toy izao eo amin'izay le ilana n'le fanohanana fiangonana eo amin'izay le fiangonana zany tovy an'le endrika nytafika amazy teo mba manohana vato ariana miaraka vato ariana ampifaliana amin'izay no etrehana an'ilay ataontsika hoe tsy haiko hoe ampahafolo-potoana farany ve na ampaha-roapolo sa ampah-telopolo ny sisa dia mba tena ho ampifaliana no etrehany an'iny dia mba ho tsarovany mandrak'izay koa iny fotoana fariny hoe tena miara-ny asa ny fiangonana hatanterahany bokyny apokalipsy ho an'ny fiangonana ny Tiatira manao hoe ny asany farany dehibe noho ny voalohany dia lasa havita be izy hiatrika ampifaliana ny fotoana farany efa eo koa mity mandaminy andaotsika dia miara-mirona ny fiangonana ray manontolo tonga dia andezatsy izy hiarakitsika hanohana ampitany efa farany sisy ty fotoana ty
fanoanana mety amin'ny lafiny ambavaka aloha voalohany indrindra raha ny tongotra ny ilaina andeha antoalika hivavaka ho azy tsika mba ho tonga amin'ny fotoana farany io eny sy ny eo avin'ray manontolo any raha amin'ny lafiny atao hoe tenin'Andriamanitra dia anjarantsika kokoa mampahery azy indray ohatra amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra mety azo atao zany fa misy fotoana enina ho ana manokana azy mety misy fotoana ianao mampahery olona amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra fa misy fotoana ianao rehefa reraka dia ampatsahivon'ilay olona indray ny tenin'Andriamanitra nitorianao dia hoy zany hoe moa zahay fa nitory an'izany dia mahery indray ianao satria misy feedback indray zany amin'ilay tenin'Andriamanitra nitorianao dia mifanoanana mety amin'ny lafiny ara-materialy ihany koa hoe andezatsy izy efa dingana farany ity ampifaliana ny etrehantsika an'io marina mety efa samy reraka tsika fa tsy avelanay rerana dia tohananay ianao amin'ny lafiny rehetra mba ho tonga somatsara ny farany mety zany zao ny antony anaovana fanomanana toy izao mba havitana zavatra be fa ho ny fiteneny aminay ihany hoe mbola tsy namboly vary tsy miondrika izay pastera hozy izy ny filazan'ilay kristianina tsy namboly vary tsy miondrika izay toy ny teny manao hoe raha kady kely zany mamboly vary tsy mahazaka ny tahony zany hoe amin'ny lafiny fanoanana mpitandrina ohatra raha zay ny ilazana azy dia mba sahiteniko hoe mbola tsy namboly vary tsy miondrika izay havita be zahay amin'izany lafiny izany fa amaranako azy dia misy fotoana ho ana manokana rehefa misaintsaina mandeha any amin'ny kizo samihafa any amin'ny mandeha moto na tapika masina amin'ny samihafa dia hoy aho mandrakariva mantsy amin'ny olona izay entiko ampaherezako azy hitsandaniny sady mampahery ny tenako dia hoy aho hoe normal aho raha ampifalian'Andriamanitra mandrakizay mpanompony izay tena manompo azy tokoa ety tany dia rariny sy intsiny na dia fisainan'olombelona fotsiny ihany ary dia matakatra zany hoe normal tsara raha ampifalian'Andriamanitra mandrakizay ny olona izay tena manolo tena manao marina ny asa fanompoana an'Andriamanitra misy fotoana anao reraka na eny an-dalana eny dia hitanao reraka hoe iza moa no andeha any iza no andeha ary mety sy pahita ny zavatra ataonao fa ianao rery mandeha makany miatra manaina ny zavatra rehetrarehetra dia zao hoe normal raha ampifalian'Andriamanitra ny mpanompony ary mandrakizay mihitsy fanomezan'Andriamanitra ny fifaliana ho an'ny mpanompony etsy an-daniny dia misy fotoana ihany koa mieritreritra manao hoe atao hoe telo taona sy tapany zany zay ohatra no vita raha ho anay manokana mbola fanokanana ohatra mitona ho avy raha sitrapon'Andriamanitra dia mieritreritra ianao hoe le faharetana amin'ilay asa fanompoana an'Andriamanitra hoe anahoana hoe raha ohatra ny pastera zao zany zay tsy niala teto amin'ny mpiangonana hatramin'izay nanendrena azy ka raha ho anay ihany koa hoe tsy miala eto am-piangonana tsy miala any amin'ny mandra-pahatonga amin'ny farany dia hitanao fa tena hoe défi na fanamby lehibe mihitsy no ataterana zany noho ny antony samihafa hoe tena mila finiavana sy fahavonona mihitsy hisedra n'izany olana eo amin'ny lafiny tsy fandripalemana toy izany dia rariny sintsiny amin'ny fotoana samihafa raha mba misy fotoana manokana ho fahatsarovana misy fotoana manokana mba hampifaliana ilay mpitondra fiangonana mba mety amin'ny endrika hita maso zany mba hanefany be hatrany ny asa fanompony amin'ny ho avy rehetra mety misy ny sasa amin'ny 10 taona jobily fisotrondronosina amin'izay hoe rariny ankay raha misy fankalazana samihafa toy izany tanterahany ireny mpanompon'Andriamanitra eny manoloana an'izay zavatra samihafa mety ny aina tao anatin'ny asa fanompoana dia zany no ampaherezana ny fiangonana sady ampaherezana ny ray aman-dreny mpitandrina mba tena hiara-hetsika amin'ny fiangonana hoatrehana amin'ny fiangonana ampifaliana ny fotoana farany hiarahana amin'ny alalan'ny fitondram-piangonana toy izao dia mba ho ampifaliana no anaovantsika izay ezaka rehetra izay ho tanterahana ao anatin'izany raha fitinina dia no hoe raha miteny zany ny soratra masina hoe tsarovy ny mpitondra anareo dia mety lafiny anankiroa zany no azo tena mitinana azy dia voalohany hoe raha misedra fijaliana ianareo ry kristianina isika ry kristianina dia jerevy ilay mpitondra sy ny fijaliana nazo azy ireny eo Jesosy Kristy eo ny apôstôly eo ny ray aman-dreny mpitandra izay mety manakambara lehibe amin'izany fa mila milanja ny azy fijaliantsika isika hatramin'ny farany marina voalazan'ny Galatiana hoe mifampitondra azy mavesatra fa ao ambany kely eo izy dia miteny hoe tsy maintsy milanja ny azy fijaliana koa nefa ny tsirairay dia tsy maintsy mitondra manaiky zany ilanja ny azy fijaliana zay ny lafiny voalohany fa le lafiny faharoa raha miteny hoe tsarovy ny mpitondra anareo dia misy fotoana na dia mitarika ihany koa aza mitarika dia misy fotoana mety matsiaro reraka ihany dia eo indray ny fiangonana tsy maintsy miara-mentana manohana azy arak'ilay sara teneniko teo hoe tohananay avy ato aoriana ianao mba hatongavana amin'ny farany amin'ny tanjona farany amin'ny lafiny rehetra dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra fa hitoetra sy hamo ao anatintsika ny izany tenin'Andriamanitra izany amen